Fantatro hoe iza manahaka ndraiky a. Fantatro fiaviko, fantatro zay iafarako a. Fantatra inoko, fantatra inoko, yeah. Fantatro hoe iza manahaka ndraiky a. Fantatro fiaviko, fantatro zay iafarako a. Fantatra inoko, fantatra inoko, fantatro zay niaviako fahiny, fantatro ny tenako ankehitriny. Mpanota alohandohany ao miraty cible. No, I'm a God son nom Jesu Krista. Ah ah ah, zanak'Andriamanitra. Ah ah, zay vao malagasy ao ambarako azy, miankina amy vitany Jesu maizy azy ay ya. Eto am'izao tontolo zao aho, fa tsy avy amy tontolo zao anefa aho. Mandalo ny missionko eto Dago, fa mandrakizay ny fiainako any amin'ny. Fantatro hoe iza manahaka ndraiky a. Fantatro fiaviko, fantatro zay iafarako a. Fantatra inoko, fantatra inoko, yeah. Fantatro hoe iza manahaka ndraiky a. Fantatro fiaviko, fantatro zay iafarako a. Fantatra inoko, fantatra inoko. Ty fanjakan'Andriamanitro ekeko i Madagasikara, saingy ny fanjakany raiky de miseho amin'ny alalan'ny kristian. Tsy manala ny mamalagasy aizany, fa vao maika manamafy ny fisiko eto zany. Eto nametra ny ay soldat de la foi ho any bany 27 atariny fanahy mandroso, tsy misy miala na milamina anaty ady. Mivavaka foana no atao, finoana miteraka asa mitsahatra zay vao mandaka ny olona efa tofoka amy zava-misy fiainany. Jesu avelao hitany reo vokatry ny fanahy, avelao. Fantatro hoe iza manahaka ndraiky a. Fantatro fiaviko, fantatro zay iafarako a. Fantatra inoko, fantatra inoko, yeah. Fantatro hoe iza manahaka ndraiky a. Fantatro fiaviko, fantatro zay iafarako a. Fantatra inoko, fantatra inoko.